Fitasoniny tolakandro teo kosa ny fifanaram-piaraha-miasa teo amin'ny Banky Africaine ho an'ny fampandrosoana na ny BAD sy ny ministeran'ny teti-bola sy ny fitantanam-bola. Fifanarana izay miomana amin'ny fanampiana vonjy-maika ho an'ny fanarenana ny toe-karena etsy andaniny ary ny fanampiana ho an'ny fanatanterana ny kongresy ny lalàna sy ny fitaterana. Mitoetrano ny fiara-miasa eo amin'ny Banky Africaine ho an'ny fampandrosoana na ny BAD sy ny gouvernemanta malagasy izay tsy tapaka na dia nandritry ny krizy aza. Fifanarana roa sosona indray no vita sonia ho fanampiana amin'ny fanarenana ny toe-karena etsy andaniny ary ho fanohanana ilay kongresy ny lalana sy ny fitaterana etsy ankilany. Ary tonga nanome voninahitra izany nanonana izany ny talen'ny kabinetra avy eo anivon'ny fiatidinan'ny Repoblika. Fanaovatsiny anankiroa izany natao androany. Ny fanaovatsiny voalohany izay engezabe dia ny anampiany zero antsika ao anatin'ny la hoe programme d'urgence de relance économique na hoe fandarana maika amin'ny ahafahana mampiainga ny toe-karena malagasy. Izy io dia eo amin'ny 89 milliards d'ariary eo izy. Ny fanarana faharoa dia fanampiana ny fanaovany congrès de la route izay atao amin'ny ministère de la République. Izy io dia hoentina hijerevana hoe ahoana natsarana ny lalana epôtansiara fahafantatsika araky ny mpahay toe-karena moa dia ny lalana raha mampitahy amin'ny olombelona ny firenena anankiray dia ohatran'ny hoe fandanany lalan-drà le izy ka eo amin'ny 210 millions d'ariary eo ny fanampiana no entina zareo. Izy io hoentina anamafisana ny sehatra ny ara sosialy hoentina koa jerevana ny sehatra tsy miankina ary indrindrandrindra atao antoka mba ahafahantsika manana fitombony toe-karena maharitra zany ary aingina. Fanarana le 89 milliards d'ariary teo moa dia tafiditra anatin'le hoe tsika mbola firenena marefo vao niala ny krizy dia mila ampiana ary zay moa natokazareo nanapitsika eto. Zava-dehibe raha ny voalazan'ny solotena maritry ny Banky Africaine ho an'ny fampandrosoana eto amintsika ny fanamafisana ny fahafahan'ny fanjakana malagasy hiantsoroka ireo tolotra sosialy fototra mba ahafahana mametraka ireo fepetra ho an'ny fampandrosoana. Ny ministry ny teti-bola sy ny fitantanam-bola kosa dia nanamarika fa ireo fandaharana asa atao avy amin'ilay fanampiana vonjy-maika ho fanarenana ny toe-karena dia manaraka ireo lahara-pahamehan'ny filohan'ny Repoblika sy ny fampiarana ny politika ankapoben'ny fanjakana.